Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Omaly ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny Logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Manolotra anao ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manara ny Logité miaraka ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabazikana tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takariva ny zoma 2 volana septembre taona 20 rivo tia amin'ny fitoro sasany izao ny fitorantsika eto amin'ny Jumina miaraka amin'ny Logité tomazatra moa zany ny vaovao natolotra ho anao ireto ary ny lohateny ho any andro nitokanana androany faculté des sciences politiques faculté vaovao izay hita etsy amin'ny université n'Antananarivo. Toka gasy 570 litatra no sarin'ny polisy avy ao amin'ny commissariat central Tanjombato. Nahazo jiro ny commune Ambanivohitra Anjomabeto. Entina anavoazana ny fomba fampianarana sy ny fifehezana ireo syndicat ireo mpanabe dia misy ny syndicat vaovao naorina ivondrona ireo mpanabe rehetra eto Madagasikara. Any Zimbabwe dia mitombo hatrany ny voan'ny kolera hatreto olona 920 no maty. Ireny ary no satrino am-baovao arahanao ato anatin'ny Logité asaina ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Taontsika anomboka avy hatrany ity fotoana iarantsika ity ao anatin'ny vaovao politika. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Notokanana androany ny sampam-pianarana ho an'ny lalàna sy ny siansa politique faculté vaovao izay hita etsy amin'ny université n'Antananarivo. Vaovao izay zany eto amintsika satria teo aloha dia nitambatra tamin'ny fandrarahana sy ny toe-karena ny fianarana lalàna. Nanome voninahitra ny lanonana lehibe ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina Hery izay manandanja amin'ny tontolon'ny fanabeazana ny angadina ananana sy vy nahitana izay faculté vaovao izay. Tsy nanadino misaotra ny filoha araka izany ireo mpianatra sy mpanabe izay efa ela no niandry ny fisiany izay sampam-pampianarana izay efa nadiadina. Raha ny antotany safarany efa mirona amin'ny sampam-pampianarana lalàna sy ny resaka politika avokoa ny 500 ny tanora malagasy amin'izao fotoana izao. Isan'ny mampitsoaka andarana ny tanora ao anatin'izay anefa tsy fisian'ny sampam-pampianarana mazava mikasika ireo tetsy amin'ny université n'Antananarivo hatr'izay. Antony nangatahany ireo mpianatra ny anasarana sy itokana ny sampam-pampianarana lalàna sy sciences politique nandritra ny fitondrana Rajaonarimampianina. Namaly ny antson'ireo mpianatra sy mpanabe araka izany ny filoha ary nampiarina nanomboka androany izany satria efa mitokana izao ny sampam-pampianarana lalàna sy ny sciences politique. Izany hoe manaraka ny politique de l'État mikasika ny enseignement supérieur no nananganana, tsy azo atao hoe nananganana fa nanovana ny faculté d'Aix ou faculté droit sciences politiques nilany ary faculté économie gestion sociologie nilany. Amany olona ny fahabetsahany ankizy manohy fahalalana eny amin'ny université ny fisokafan'ity sampam-pampianarana vaovao ity ahafahan'ireo mpianatra tonga dia mandalina ny sciences politique ihany koa dia eny any amin'ny taona voalohany. Fa ny tsy mitraha mitombo
ny mpianatra aty amin'ny mandeha aty amin'ny université aty amin'ny fampianarana ambony ary reo mpianatra reo a dia mba misy zavatra etaetany koa maro dia maro no mangetaeta hoe hanao any science politique izany ary hitantsika amin'ny zava-misy eto amintsika fa ilayntsika izany tanora manam-pahaizana momba ny science politique izany mba hanova ary tsika tena mino fa hanovana izany atao hoe fanaovana politika izany satria mila fahaizana ny politika. Manandanja eo amin'ny tantaran'ny Université n'Antananarivo ny Androany satria mbola nanaporofon'ny ny filoha Rajaonarimampianina hatrany fa vandohan-drara ho azy ny fijerena ny hoavin'ny tanora sy ny taranaka aoriana. Everiko hoe mitodika indrindrindra amin'ny tanora izay maro no mandrato ny fianarana sy ny fahalalana eto amin'izao toerana izao dia ho izao engane mba ho toerana izay tena anamafisana ny fandresen-dahatra ny tsiraray sy ny faharesen-dahatra ny tsiraray amin'ny tena ilana ny fanarahan-dalàna eto amin'ny firenena. Fanarahan-dalàna tsy hoe zavatra ianarana fotsiny fa zavatra iainana ary zavatra ampiarina ary everiko fa zay zava-dehibe amin'ity androany ity satria dia entina anamariana izao zavatra zao ny lanjany zany atao hoe fampianarana lalàna izany eo amin'ny sehitry ny fiarahamonina sy eo amin'ny firenena ka dia ny faniriko dia ny mba hitondrany izao toeram-pampianarana izao fivoarana eo amin'ny lafiny ara-toetsaina sy ny fahalalahana ary mba hatonga azy tia ho toerana tena amolavolana tanora zay hitondra ny firenentsika eo amin'ny fisandratany. Zava-dehibe ho an'ireo mpianatra lalàna tokoa ny fisian'ity sampam-pampianarana vaovao ity ho izy ireo androany. Raha ho anay zao zay mantsy zao le ao anatin'ilay promotion ohatrany hoe voalohany ivoaka zany zay aloha dia vatombony lehibe ray fa ho an'ny ankizy any ariana indray amin'ilay izy hoe faculté vaovao dia mety hitomboka koa nisan'ny ankizy ho raisina par rapport amin'ilay teo aloha tsina somary vitsivitsy dia tsaly zany ny ankizy fa amin'izao zany izy tena hoe bebetsaka. Tena mahana amin'ilay izy koa zany voninahitra ho anay mpianatra lalàna le izy voninahitra be ho anay mpianatra lalàna le izy manana an'izany faculté de droit et de sciences politiques amin'ny tokan'izay satria araka le discours efa nandeha teo any ivelany efa faculté de droit et de sciences politiques daholo dia voninahitra be ho anay mahazo an'le izy hoe zay vao nisy an'izay teto amintsika. Ankoatra ireo tompon'andraikitra ambony amin'ny tontolon'ny fanabeazana eo anivon'ny Université n'Antananarivo dia nanome voninahitra ny lanonana ny ministry ny fampianarana ambony teo ihany koa ny ministry ny fitsarana izay isany nandrato fianarana lalàna tetỳ amin'ny université ity. Vive la nouvelle faculté de droit et de sciences. Tetsankilany kosa nanomboka ny alarobia lasa teo izay ny farana androany ny fionana sy fanofanana fizaram-baovao no karakarainy UPF na ny Union de Presse francophone na ny fikambanan'ireo mpanao gazety miteny frantsay aty Afrika izany mazava ho azy. Ny lohevitra tamin'izany moa izay ahatrikasa ny tanterahana tetsy amin'ny centre Maiboaka Ivato dia ny hoe mba hisy ny fanarahana sy ny fiahina ny fifidianana ao anatin'ny fahaleovantena tanteraka izany hoe hiasan-kalalana tanteraka ireo mpanao gazety. Betsaka ny lohevitra tao anatin'izany fa ny tena tanjona lehibe indrindra aloha dia ny nampianarana sy nampahafantarana ary nanentanana ireo mpanao gazety malagasy sy ny orinasa tserasela malagasy mba hanao ny asany ao anatin'ny tsy fiandaniana tanteraka mandritry ny fotoam-pifidianana. Isan'ny lohevitra zao ny mahakasika ny hoe ny mpanao politika sy ny mpanao gazety mikirakira vaovao politika. Eo ihany koa mahakasika ny vaovao politika sy ny ligne éditoriale eo amin'ny sehatry ny asa fanaovana gazety mazava ho azy. Maro izany be dia be ireo manam-pahaizana malagasy vahiny izay nanofana sy nizarany traikefany tamin'ireo mpanao gazety malagasy maro samihafa nandritry izay 3 andro izay. Amin'ny pejy politika hatrany dia toy mahazatra misy hatrany ihany koa ny vaovao manokany le JT na ny éditorial izany. Arahantsika inona indray no voalazo any andra. Nanana ny Nelson Mandela izany Afrika Atsimo izany nijoro ho filamatra miady atao amin'ny fanavakavahan'ny bolokoditra. Nanan'izany antsoina hoe Martin Luther King izany ihany koa zareo Amerikanina
niady ho amin'ny fitovian-jo eo amin'ny samy olom-pirenena. Nanan'izany mahoatsy tonga izany ry zareo sinoana moa indray ny fitiavan-tanindrazana sy ny ambom-pon'izy ireo ampandroso ny fireneny. Nanomboka fanavaozana lehibe teo amin'ny tantaran'ny fireneny ireny olona ireny ary mitoetra sy fitaratra hatramin'izay ny zava-bitany. Nanomboka izy ireny fa tsy hoe nahavita ny ezaka rehetra tokony natao akory, saingy tsy azo adonona satria nitaridalana nitarika ny fireneny any amin'ny fandrosoana, ny fanavaozana ary ny fiovam-penitra mahery vaika. Nisedra ny mafy izy ireo, nisedra ny fanenjehan'ny mpanao politika sy ireo tsy nankasitraka ny ady nataony fa tsy kivy. Tsy mena mitamin'ireny fireneny ireny intsony Madagasikara ankehitriny ary afaka milaza fa manana olomanga tahaka ireo ihany koa nahavita niatrika ary nitarika ho amin'izay fanavaozana sy fiovam-penitra mahery vaika izay. Nisaoran'izao tolo izao ary neken'izao tolo izao zava-dehibe raha samy amin'ireo mpitondra Afrikanina dia fitaratra ny Flora Rajaonarimampianina ary samba nitranga teto Madagasikara ny filaminana sy ny fanarahan-dalàna nitondra tany amin'ny famindrandrara tahaka ireny nitranga tamin'ny Alarobia 12 Septambra ireny. Efa misoratra amin'ny tantaran'i Madagasikara ny anaran'ny Flora Rajaonarimampianina. Tsy ho azon'izany ovaina ny hoe izy no filoha voalohany na ampiseho fa azo atao tsara ny manara-dalàna, azo atao ihany koa ny tsy mibody fahefana, azo atao ny mampandefitra ny ambo politika amin'ny fanapahan-kevitra izay raisina ho fitsinjovana ny tombontsoa iombonana. Rajaonarimampianina no filoham-pirenena voalohany teto nampiseho malalaka fa tsy voatery ho politika politisianina ka iadina avarotra amin'ny tombontsoa ara-politika daholo no hitondrana ny raharaha rehetra eto amin'ny firenena, fa azo atao politika mpampandrosoana tena hitsinjovana ny vahoaka marina. Na inona mbara na inona lazaina satria tsy misy ny tonga lafatra ary mbola lavitra ny lalaka le amin'ny fanarenana sy fampandrosoana ity fireneny ity, dia tsy ho voakosika eo amin'ny tantaran'i Madagasikara intsony ny fifanambiasam-pahefana ara-pomba demokratika sy ara-dalàna nitranga tamin'ny fotoan'iny. Tsy mpitondra mpanongam-panjakana, tsy mpitondra mpamafy vola etseroa, tsy mpitondra mpanao bizina, tsy mpitondra mpangorokarena intsony no akany tanora malagasy lesona, fa efa misy filoha efa nitondra ary aman-dreny azo tarafina sy alaina tahaka amin'ny zavatra tsara eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsy any amin'ny tambazotra sosialy na amin'ny haino aman-jery no nanaovan'ity kandida laharana 12 ity asa ho an'ny vahoaka fa teny fotony. Fantatry ny vahoaka fa fototry ny fampandrosoana, izay ny tafapetraka. Mbola mila atevenina saingy efa ahafahana mahita taratra fa mila toizan'izany ho tombontsoan'ny maro anisa. Noho ireo antony ireo ampiavaka n'ity kandida ity amin'ny fampielezan-kevitra ho avy io. Eo aloha no hoe nahavita nanova ny fomba fanaovana politika teto amin'ny firenena izy, fa eo ihany koa ny tohan-kevitra amin'ny alalan'ny asa vita sy ny efa natomboka. Ireo foto-drafitra sagoavana maro manerana nosy ho an'ny vahoaka. Tsy fampanantenana vao atao ireo fa banga efa voavadika. Eo amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina dia toka gasy 5 litatra no saron'ny polisy avy amin'ny komisaria ny Tanjombato. Tao anaty fiara mpitatitra iray zotra F no nahatrarana ireo toka gasy ireo ka tany Ambaniseza sy tany amin'ny fitoerana entana no nanafenana izany araka ny fanazavana. Olona 7 kosa no voasambotra no izay fitondrana toka gasy tsy ara-dalàna izay. Nisy ny sakana nataon'ny polisy tamin'ny lalam-pirenena fahafito manakaiky ny avoloha no savaina tamin'izany ny fiara mpitatitra iray zotra F mampitohana Ambatovavalo sy Kinapo Sampefilo ka tratra tamin'izany ny toka gasy 5 sy 200 litatra izay natao tao anaty zerikanina 20 litatra misa sivy, zerikanina 5 litatra sy tavoahangy 2 litatra sy tapany maromaro ary nafenina tany Ambaniseza sy teny ambony fitoeran'entana. Isan'ny mampiavaka ny komisaria centrale ny Atsimondrano moa zany dia vavahadin'ny eto hoe Grand Tana Tananarivo izy surtout fivoahana sy miditra avy aty Atsimo. Ary zay no mahatonga ny fanaovana raha systématique ile amin'ny DK14. Raha ny famotorana izay natao tamin'ireo olona tratra ireo zany dia nilaza izy ireo fa avy any Beparasy no anangonana ireo toka gasy ireo dia 200 sy 5 andraisana litatra
dia na andro alakamisy na alarobia dia misy mandray. Olona misy 7 no voasambotry ny polisy avy ao amin'ny komisaria central Tanjombato no ity fitondrana toaka gasy tsy ara-dalàna ity. Vehivavy ny roa amin'ireo ary mpamily sy mpanampy azy ny roa. Efa matetika izy ireo no mitondra toaka gasy tsy ara-dalàna aty andrenivohitra toy izao. Andranomanalina ary Ivato kosa no toerana amarotan'ireo toaka gasy eto Antananarivo. Eo amin'ny pedi sosialy kosa dia elaka hazo jiro amin'izay ny commune ambanivohitra Anjomabeto izay zara misy 10 km miala ny renivohitra. Ezaka fampidiran-jiro ao anatiny tetikasany filoha teo aloha radionamampianina ery izao vitaina izao falsahady moa ireo mponina izay anotsidiany Andrilalana Andriamasy misy Sarazafinjatovo. Efa antonany maro no naniry ny hazo jiro ka nangataka atraizatraiza ireo mpitantana teo anivon'ny commune ambanivohitra Anjomabeto district Manjakandriana faritra Nalamanga. Tamin'ny fitondrany radionamampianina nefa vao nivaly izany ka natomboka tamin'ny herinandro ity ny fametrahana ireo andrin'ny jiro hitarenany jiro ho any an-tanàna. Akaiky io zao misy le haute tension dia ahafahana mitondra mankary amin'ny village zany amin'ny commune eo amin'ny 3 km dia ny sisa moa zany distribution amin'ny tanàna misy eo amin'ny départ eo amin'ny 2 km mahery-kely eo. Misy eo amin'ny 500 millions d'ariary ny financement anaovana an'io ary tokony mahazaka foyer eo amin'ny 200. Fokotany telo amin'ireo 7 misy ao amin'ny commune Anjomabeto no tena isitraka ity fahazona jiro ity dia ny fokotany Anjomabeto, Anerinerina ary Manakambahiny. Marina ho azy fa ny commune tsisy fahazavana zany tsy afaka ny androso ka tsy hoe zao koa aloha vao androso fa manampy bebe kokoa afampandrosoana ao anatin'ny commune zany amin'ny zavatra rehetrarehetra zay mino fa fantatritsika ny afaka ampandrosoana amin'izany herinaratra tonga ao anatina commune anankiray zay. Hatramin'izay dia nampiasa fafana azona herinaratra avy amin'ny masoandro ireo mponina teo anivon'ny fokotany Anerinerina. Tsy nahavitana zavatra firy nefa izany andavanandro. Zavatra be dia be no azo tenenina na dia atao hoe tia piasa fitaovana tokony rafitra sy sisa izy dia miteraka olana satria lasa tsy mazaka an'ireny zavatra vavetivety ireny ny panneau solaire. Zany hoe mampiasa panneau solaire nefa piasa panneau solaire ny akamaroan'ny olona eo aminay eo. Dia na tia hanaraka vaovao izy ndraindray tapaka tampoka ny hery masoandro dia tsy tanteraka izay rehetra tokony eritreretana. Afaka ifaly amin'izay ireo mponina ao anatin'ny commune Anjomabeto, afaka 30 andro eo fara fahatarana. Commune maro manerina nosy ihany koa no azo tombotsoa sy mbola azo tombotsoa tamin'ireo tetikasa ny filoha teo aloha radionamampianina amin'ny fahazona herinaratra. Pejy ny fampianarana dia entina navoazan'ny fomba fampianarana sy hifezana ireo syndicat ny mpanabe dia misy ny syndicat vaovao naorina hivondron'ireo mpanabe rehetra eto Madagasikara. Na resaka tatoato ny fampidirana ny politika amin'ny resaka fanabeazana ka tsy zarizary ny fiainan'ireo syndicat ny mpanabe ndao arana ato anatin'ity vaovao nangony ny Fenoaja Ariana sy Dolphe Rakotiniany ity ny mikasika izay. Nanapa-kevitra ny hivondrona ao anatin'ny sendika iray ireo sendika maromaro misy ao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. SEM na ihany koa sendika hivondrona ny mpanabe eto Madagasikara no anarana nampitondraina izany. Matsapy izy ireo fa betsaka ny tsy fanaran-dalàna ataon'ny sendika sasany. Eo ihany koa ny fironana be loatra an'ireo mpanabe any amin'ny sehatra politika ka lasa ambanin-javatra ny fiainana anatin'ireo sendika. Entina isoroana izany dia nanapa-kevitra anangana ity sendika vaovao ity ireo sendika maromaro misehatra ao anatin'izay fampianarana izay. Ny tanjona amin'izany dia fametrahana fiaraha-miasa mitsinjo no avy ny mpanabe ka atokisany fanjakana mahefa. Mitsinjo sy manatsara ny fiainan'ny mpanabe mba ahafahany miasa ara-dalàna sy ara-drariny ary mikatsaka hatrany ny fanatsarana ny fiainan'ireo beazina mba ho lanja miakatra ny fandrosoana eto amin'ny firenena. Zany hoe tsy manambany na manivaiva ireo sendika fa misy zahay. Mbola manentana ireo sendika sasan'izy ireo hivondrona ato amin'ity sendika hivondronan'ny mpanabe eto Madagasikara ity mitakiny tsy anafangaronan'ny fanabeazana amin'ny resaka politika ihany koa izy ireo ary koa tsy andefitra amin'ny antsunjay miatra amin'ireo mpanabe.
sehitra ray malalaka ahafany malagasy mitondra fampandrosona ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana mahatsapa zany ny EDBM izay nampirisika hatrany ireo mpampiasa vola vahiny sy malagasy andrara ito amintsika mbola malalaka raha teo isehatra io ny EDBM raha eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia mamolavola fifaninana izy ireo ahafahan'ireo tantsaha mivelatra eo amin'ny tontolon'ny teknôlôjia ary hita n'izao tontolo izao araka ity vaovao izay tateriny Nora Mianjatao sy Zo Randriatsalama ity. Iara malala fa ny valopolo isanjato ny vahoaka malagasy dia mipetraka any amin'ny tontolon'ny ambanivohitra avokoa kanefa lavitra ny fandrosoana. Hatramin'izay dia tsy nisy ny paikady mazava fa zary lasa resaka ambony latabatra mandrakariva ny fampiroboroboana ny fandrarahana amin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana raha ny eto amintsika. Mila mazava nefa ny paikady ety miatrika ny fandrarahana any ambanivohitra izay miainga amin'ny fahaiza-manao sy ny manavanana ny mponina any amin'ny sehatry ny fiariana rehetra. Antony Zorony EDBM izay isany mampiroborobo ny fampiasam-bola eto Madagasikara. Tsampan'izy ireo fa mbola malalaka ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana raha ny eto amintsika ka tokony trandrahina izany. Kasika amin'ny resaka agribusiness agriculture raha antsika malala zany fa misy vinana izay napetraky ny fitondram-panjakana izay ho atao Madagasikara no sompotra ho amin'ny zone océan Indien dia anisan'izay zany tsy maintsy mampirisika ireo mpandrara hoe mampitondrana ireo service vaovao mba mampitondrana ireo innovation dia izay ilay fiarah-miasa napetraky ay. Misokatra manomboka androany araka izany ny fifaninanana ho andro rehetra izay avanana amin'ny famoronana application. Io application io dia fironona ho an'ireo mpandrara misehatra amin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana. Ny resaka agriculture zany dia hoe ahoana ny ahafahan'ny mpandrara anatin'ny sehatra agriculture mampiroborobo bebe kokoa ny asa izay ataony. Ohatra fotsiny amin'ny resaka développement d'application iny zany le resahako teo na ohatra hoe misy matianina amin'ny resaka robotika dia afaka manao proposition izy hoe ito misy machine anankiray afaka manao séchage na fruit ohatra. Antony ny poiran'izany hevitra izany ny firoborobon'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao. Tsapany EDBM fa efa maro ireo olona no mampiasa ny smartphone. Ho ampifandraisany ireo mpampiasa vola ireo hitondra teknôlôjia vaovao mety misy manontany hoe fa ny ataoko hoe ny mpamboly ve mety hanana an'izany alalan'izany teknôlôjia izany angamba ianareo ihany dia efa mahita hoe fa tena mivelatra ve fampiasana n'ilay antsoina hoe smartphone. Ny application ohatra izay ho izahanao atao eo zany dia tena ho voafehany ireo mpandrara rehetra mihitsy zany. Fizarana traikefa ary fampifandraisana ireo mpandrara madinika azy vaventy amin'ny tontolon'ny fambolena sy fiompiana no tena tanjona anokafana izany application izany. Fa hatreto anefa dia tsy mbola maharisika ny tanora malagasy ny andrara. Mbola maro ireo tanora eto amintsika no tsy manana anton'asa. Isan'izany koa ireo tanora izay navita fianarana teny amin'ny anjerimanontolo. Maro anefa ireo sehatra asa azo atsangana miainga amin'ny tsy misy tsy voatery miandry ny fanjakana anome asa ireo tanora manam-pahaizana fa afaka manangana fanadihadiana. Mariky ny fahantrana abetsaka ireo olona tsy anasa hita sotra eto amintsika izany kanefa eto Madagasikara dia maro ireo sehatra asa azo ivelomana ho an'ireo tanora tsy anasa indrindra any amin'ny tontolo ambanivohitra. Misy ireo karazana asa afaka foronina miainga amin'ny tsy misy azo araraotana rahateo ny fisian'ny teknôlôjia izay miroborobo amin'izao fotoana. Be da be ny olona manana problème fa tsy mahafantratra ny zavatra tokony ataony zavatra misy amin'izao fotoana izao dia ny zanaka malagasy mianatra ho lasa mpiasan'olona fa tsy mianatra ho lasa patron. Ny zanaka malagasy mahay teknôlôjia fa tsy mahay mampiasa teknôlôjia, tsy mahay manararoatra ny fisian'izay teknôlôjia izay. Arakaraky ny sin'ny teknôlôjia no vao mainka mahabe ny chômeur sy ny chômage eto Madagasikara dia tsy azo ekena intsony zany amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Ny fahombiazana raha ny fanazavana dia tsy miainga amin'ny fananana diplôma na fahaizana fa miainga amin'ny alalan'ny fahafoizan'ny tena manao zavatra. Vahaolana ho an'ny tsy fitovian'ny farim-piainana misy eto Madagasikara rahateo ny tokony sian'ny fifanampiana hiadiana amin'ny fahantrana. Hofanina ireo tanora mba hiary ka afaka manangana ny orinasa manokana. Misy ireo tsara sitrapo manofana mamaimpona ireo tanora. Tanjona ny anampiana ireo tanora malagasy te hiary amin'ny fanomanana ny ho avin'izy ireo.
fa izankilany dia efa antaonany maro no niarany asa tamin'ny tantsaha ny eo anivon'ny Star Madagasikara izay mpandraraha ao anatin'ny famokarana ny orge izay hoentin'izy ireo mokatra ny labiera relaza maneran-tany moa na ny labiera malagasy izay laza ho an'ny orge ihany koa. Ndao rahantsika fanadina. Tantsaha manodidina ny arivo sy ray alina avy amina faritra efatra dia Analamanga, Vakinankaratra, Amoromania ary Matsiatra Ambony no miara-miasa amin'ny orinasa Malto ho an'ny famatsiana orge ho an'ny orinasa Star amokarana labiera. Tsy tena antonasan'ireo tantsaha nefa izany fa fanampinasa ihany kanefa mitondra fivoarana eo amin'ny fiainan'izy ireo. Raha ohatra hoe mandray ohatra zao tsika amin'ireo tantsaha atao hoe ray alina mahery miara-miasa amin'ny orinasa Malto isan-taonareo dia maro zany tena hoe mahita fivoarana. Ao ny misy ohatrany mividy omby, misy mividy sarety, misy ohatrany hoe hatramin'ny tena hoe mividy moto, mividy fiara ary izy ao anatin'izay le hoe fiarahana miasa eo amin'ny orinasa Malto sy zareo tantsaha zay. Anjara ny orinasa Malto no miantoka ny masom-boly sy ireo fanafody mba mizezika amin'ny ny orge. Fa anjaran'ireo tantsaha kosa no miantoka ny tany sy ny mamokatra. Ankoatra ny vola vidim-bokatra azon'ireo tantsaha dia mahazo tombony amin'ilay RSE na andraikitry ny orinasa manodidina azy ihany koa izy ireo. Ao anatin'ny politika RSE tafiditra ny entan'eto ohatra ny resaka formation ho an'zareo satria ny vokatra izay vokarin'zareo tsy maintsy mitovy kalitao amin'ny vokatra izay importentsika. Ny faharoa ny fanampiana amin'zareo amin'ny fambolena ohatra ny resaka mise en place na réseau hydroagricole ohatra zany hoe amin'izay faritra ambolen'zareo ny vokatra zany dia manampy an'zareo zay amin'ny fanampidirana rano, fanamboarana ny toerana sansisa. Hatreto dia ny labiera vita malagasy izay vokarin'ny orinasa Star Madagasikara no tsara indrindra sy relaza maneran-tany. Mazava ho azy fa nitana anjara toerana goavana tamin'izany ny orge izay novokarin'ireo malagasy tantsaha. Manomboka dia naraka ny vaovao iraisam-pirenena aty Zimbabwe aloha. Mitombo hatrany ny voan'ny kolera ao Zimbabwe hatreto dia olona 420 no maty ny aretina ary olona 100 kosa no mbola mitsabo tena hatramin'izao fotoana izao. 26 morts au moins. Miady mafy amin'ny aretina kolera ny ao Harare renivohitry Zimbabwe amin'izao fotoana nandripaka olona maro mantsy ny aretina tao anatin'ny andro vitsy. 20 hatreto no fantatra fa maty ary tsy latsaky ny 4,000 ireo olona mbola mitsabo tena. Heverina olana amin'ny fiparitahan'ny aretina ny tsy fampiny ny fanafody. At the moment I think we need mila fanampina aingana amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny izay miantso fonjy izay tokony mandray anjara avokoa ny ambaratonga rehetra eto Glenview mba hanafoanana ny aretina. Ankoatra ny fanafody olany ponina ao an-toerana ka mahatonga ny aretina tsy voave ny tsy fahampiana rano fisotro madio. Ny Croix Rouge hatreto no mitondra fanampiana ho an'ireo marary ao an-toerana. Fa tsy États-Unis kosa. Ao États-Unis dia niena ny tanjaka ilay rivo-doza Florence mamely ny tanàna amin'izao fotoana izao mitondra tafio-drivotra 50 kilometatra isan'ora Florence. Na izany aza dia nanome baiko ny mponina ao amin'ny Caroline du Nord ny tompon'andraikitra ao an-toerana mba hitady toerana hipetrahan'izy ireo. 8 mois de pluie en 2 jours. Anio Zuma no vinavinaina hiditra an-tanety ao États-Unis ilay rivo-doza antsoina hoe Florence. Niena nefa nierindra ny vaovao iray farany. Tsy nisy ny ainana fohy hatreto nanaratra saingy dibo-drano ny ao Caroline du Nord tao anatin'izay 2 andro izay. Mbola any amin'ny 100 kilometatra miala ny tanàna ity rivo-doza ity raha nambaran'ny sampana-mpamantatra ny mety ho toetry ny andro ao ny États-Unis. Nanome baiko tsy ampiambahambana ny ialan'ny mponina izay mipetraka amoron-drano ny gouvernoura ao an-toerana. Tsy mbola tafiditra ny rivo-doza, ireo aloha fepetra voalohany tsy maintsy arahana amin'ny andro avy. Manaraka ny onjan'ny tafio-drivotra sy ny oram-be hatreto isika ao anatin'ny faharetana. Exercice d'endurance, de sens commun et de patience. Ity kosa no rivo-doza voalohany nitondra oram-baratra be indrindra nandalo tao Caroline du Nord ao États-Unis. Précipitation de plus de 25 cm dans les 5 prochains jours. Ny tapany faharoa no arahantsika indray ireny dokam-barotra ireto miarantsika an'izany. Nasaina nanao mody mamo ireo asendra ny mpanao gazety tao anatin'ny Oianao. Fanasitranana fery may noentina aminao anatin'ity afakely ity.
irendray zany no anasananao anatin'izay tapany faharoa izay Andry Lalaina sy Gotliba no hiaraka aminao ao anatin'izay tapany faharoa izay ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa amin'ny manaraka indray filoma tompoko.